Ny raha ritsika mianakavy ity herinandro ity mba ho tsara fiatomboana ary tsy ara-fiafarana. Tsara tanteraka mihitsy ny vokatra tamin'ny herinandro lasa teo misy gros gain maro dia maro zay ho tanisaiko anareo avy eo hoe taiza sy taiza zay olona nahazo vola be zay fa ny ankoatr'izay manana fandarana manokana koa isika miaraka amin'ny loto du patrimoine rahampitso ndao fantarintsika tao anatin'ity fandarana ity ihany koa ireo vaovao mikasika ny fanatanjahantena any avelany any androany tsina ny ho fantatra ny izy nahazo ny ballon d'or dia rehefa avy tsika hiditra amin'ny ambangimbangy fa ndao aloha tsy ahirina ny 450 mal nahitantsika ny tarehy marika 400 470 570 ary ny 470 ry zareo ny 55 omaly dia ny iray 480 480 780 ary ny 230 raha toka ilainao ny cagnotte na jackpot miala atsika raha mahavaky ny 450 zany hoe mahita ny efatra amin'ny tarehy marika 50 dia ny 20 tapitrisa ariary raha toa ka ny 535 kosa dia ny 200 alas 10 mihetsy ary 730 tapitrisa mirary soa atsika rehetra izay ilalao izany ary Evelina efa tena tsisy mieno nge zay le miteny eto reny hoe dimanche magnifique fa milalao ve aika nisy mieno le izy dia nisy olona marobe ny lalao tao anatin'ireny olona marobe ny lalao ireny dia ireto avy ary lisy ireo gagnant reo zarazara ny toerana ny lalaovany nisy ny teny amin'ny point de vente point physique nisy kosa ny tany anatin'ny tranokala ndao are arabaina voalohany namana anankiray izay nahazo efa ny lalao course hippique zany hoe ny PMU dia nisy olona anankiroa nahazo lelavola mitentina valonjato sy enarivo sy fito alina sy efatra hetsy ary efatra amby sivifolo tapitrisa zany hoe 94 476 800 ariary tany Tamatave point de vente univers izany nisy anankiray indray ny lalao tamin'ny mvola dia nahazo 28 282 800 ariary lalao quinte plus izy tamin'ny amin'ny mvola nisy olona anankiroa ihany koa samihafa ny anankiray nahazo 13 652 600 ariary mbola tany Tamatave ihany tao amin'ny kiosque bazar kely ny anankiray ary ny anankiray nahazo an'io lela vola io ihany koa zany 13 652 600 ariary 5 tao Brickaville izy no lalao nisy gros gain ihany koa tamin'ny omaly zay nitentina 13 158 200 ariary nametraka izy tamin'izany mise nataony tamin'ny Orange Money dia 1 200 000 ariary arabaina zany ireo olona anankienina zay nahazo tamin'ny resaka hazakazatsoavaly ireo www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, Samba Taïse. Samba Terry. Mazu, Samba Terry. Hey, Samba Taïse. Samba Terry. Mazu, Samba Terry. Hoanao kosa raha toka mbola tsy nahazo ianao mbola tsy tonga taty aminay naka an'le gros gain dia hoy izay hoe automobile misy hazakazaka rapitso so dia mba io no anjaranao andao ary fatarina mikasika izany irivantsika ny amboarany Ota Beach eo ambony toerana marindrano mirefy 300 metatra 9 isan'ny mpandray anjara ary aokavana nahitantsika ny fefy arahantsika amin'ny 4 minitra eto Madagasikara izany reto ary ny base aleo tsy miala amin'ny 14 Théo Bachelot sy ny 10 Maxime Guyon be tsara vitana kosa ny 4 Michael Barzalona sy ny 9 Boutin ary ny 7 Vélon événement tourne surprise ao ny hazakazaka rapitsio ny 5 Crassus 2 Lecoeuvre ary ny 13 Eliardouin tsy miateritra kosa nefa amin'ny Azboubka 15 Véron 11 Bessigné ary ny 12 Madamet fan favori atolotratsika dia ny 4 Michael Barzalona 14 Théo Bachelot ary ny 10 Maxime Guyon nandorana fotsika manokana ny lana fa enina Benoist
avy atrana dia fatanareo vinavina avy aty aminay ketriketrika ihany moa izy ty ianareo koa manana anareo 14 10 16 4 12 raha ilalao ny kentenao dia alahary tahaka an'ireo ny anakidimy izay tianao atongavana. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Tonga soare atao anatin'ny pejiny fanatanjahantena miaraka amin'ny Bet 261 androany alatsinainy faha 20 ny volana novambra no fantatra hoe iza no voahositra azony titrany Ballon d'Or tamin'ny ty tao pilalaovana ity. Teo aloha moa zany dia tsy nisy ny Ballon d'Or ny antony no le crise resaka crise ara-pahasalamana zay nahazony maneran-tany. Anisan'ny nampalahelo zao nisy ekipa anankiray zay nifandona tamin'ny Benfica tamin'ny sabotsy lasa teo positif avokoa ny mpilalao tao anatin'izany 6 ihany sisa no tsy positif tao anatin'ireo 6 afaka nilalao teny ambony kianja ireo dia mpiandro tsatokazo anankiroa dia samy nalefa teny daholo satria tsy nisy na remplaçant fa 70 tamin'ny l'équipe dia positif avokoa tamin'ny coronavirus. Tsy ireo ihany fa na Kimmich koa Joshua Kimmich izay kapten'ny Bayern de Munich dia positif tsy nety natao vaccine mora namana dia nahazo sazy tao amin'ny ligue izay nisy azy avy amin'ny Bayern de Munich hatreto dia 100 000 € eo no tetim-bola efa very taminy satria nisy sazy natao taminy noho izay tsy fanekeny natao vaccine izay. Vataritsika zany aoriana kely eo iza nahazo ny Ballon d'Or hatreto aloha dia niteny ny patron ny Ballon d'Or hoe tahaka ny mahazatra dia nisy izy appel na antso tarbia nataony tamin'ny mpandresy ity farany ity mpandresy ity izay teneny teto fa tena taitra ary faly dia faly zany hoe nytiany tenena ve zany hoe tsy le efa mpahazo Ballon d'Or le izy fa mety hafa mihitsy. Karim Benzema, Lionel Messi ary Lewandowski ireo telo ireo aloha hatreto mifantatra fa favori ao anatin'ilay izy fantaritsika eo ihany zay miandalana aorianan'izay. Nahazo mpanazatra vaovao kosa ny Manchester United fantatra tanteraka hatreto fa i Rangnick no anazatra ny ekipa ny Manchester United miandratsika hoe anahoana ny vokatry ny fidirangara iny. Manana lalao anankiroa isika tahaka ny mahazatra izy ary no alainareo raha ifandona Salernitana sy Juventus de Turin. Juventus de Turin aloha tsy dia tsara tamin'ny farany teo saingy kosa maivana ny fandona aminy aleo makany Juventus de Turin. Newcastle United zay mbola tsy nandresy mihitsy dia ifandona amin'ny Norwich City na dia zany makany Newcastle United ihany isika raha toka samy tavavoaka i Juventus de Turin sy Newcastle United dia manana cote 2,34 ianareo. Loto du patrimoine lalao iray arahinao eto amin'ny Lotobet ny Bet 261 fisarina ireo numéro 10 ao anatin'ny 10 amby telopolo ka ombikany 5/35 ny tombony rehetra azo amin'ny fisarina dia natao mba entina anatsarana sy anarenana ireo vakoka misy eto Madagasikara. Loto du patrimoine fiaraha-mientan'ny Bet 261 sy ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina. Loto du patrimoine. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Noho ny fahateren'ny fotoana moa dia tsy afaka ivalaparantsika hoe ho alefantsika ao anatin'ity fandarana ity ny fisarianany Lotobet saingy kosa raha tianareo ny hijery anamarina hoe tonga ity marina ve ny police des jeux ohatrany ao anamarina ny fandehan'ny fisariana dia afaka tonga ity an-tanarena rehefa malalaka ao amin'ny be sy maro izany tsy misy fepetra tsy misy vididirana afaka mijery ny rehetra na ny lalao na ny tsy ny lalao koa raha afaka manatrika eo. Ndao ary fantarina ny valiny 450 sika androany ny valiny fisariana ny 450 sika tamin'ny 12 maraina 40 43 20 33 raha ny lalao ianao tamin'ny ray ora 44 38 49 8 ireo zay tamin'ny teny kosa 48 10 33 27 ary ny 450 sika farany ihany dia ny 27 41 31 14 omenatsika arapitsy toy izao ny valiny amin'ny fitoro ariva saingany 535 voasarika niraka tamin'ireo anio 17 20 11 24 19 amin'izao fiatombohan'ny herinandro zao ary dia hoy izay hoe engany ka ikapa ahitany vaniny rehetra ary andidy ahitany toniny dia samiary tsara rapitso indray miaraka eto amin'ity fandarana ity.